Manolotra ny fiarahabana tompokolahy sy tompokovavy. Araka izao sary hitantsika amin'ny zanabolana izao dia ahitana andian-drahona mivangongo ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny ary mahazo ny fari-dranomasina izany ka mila mitandrina ny mpampiasa ranomasina amin'iny faritra afovoany atsinanan'i Madagasikara iny. Ny nandrafitra ny toetry ny andro dia ny alizay malefaka ary tsy marin-toerana hatrany. Toy izao manaraka izao ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso. Ho amin'ny maraina dia hanorana malefaka manomboka amin'ny faritra Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana ary Vatovavy Fitovinany iny. Andrahona kosa ny andro ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo, mahazo ny amin'ny faritra anatiny iny izany ary mahazo ny amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara ary ny faritra atsimo atsinanana iny. Arahana herika izany indraindray ny amin'ny faritra sasany. Hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any an-kafa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hanorana malefaka ny faritanin'Antsiranana, hanorana ihany koa ny amin'ny faritra Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Alaotra Mangoro. Ny faritra atsimon'i Madagasikara dia andrahona na andrahona vitsy ny andro ary hanorana tandrifindrahona mety ho arahan-kotroka any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso maraina ny maripana voatombantombana aty amin'ny faritry ny afovoantany dia eo anelanelan'ny 16 hatramin'ny 18 degre celsius. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana kosa manodidina ny 21 hatramin'ny 25 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana ambony indrindra dia somary misy fidinana kely, 35 degre izany. Hitantsika any Antsohihy ny any amin'ny faritra atsimo andrefana iny. Ny faritanin'Antananarivo sy Fianarantsoa dia eo anelanelan'ny 25 hatramin'ny 29 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso hatrany dia ho lalovan-drahona any amin'ny faritr'i Paris, Milan, Johannesburg sy ny any amin'ny faritr'i Maurice ary Comores sy Seychelles ary La Réunion. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Nairobi. Hanorina tandrifin-drahona ny faritr'i Bangkok. Hiposaka amin'ny 5 ora mahery 7 minitra ny masoandro amin'ny rahampitso maraina ary hilentika amin'ny 6 ora hariva mahery 5 minitra. Dia izay izay ny météo antsika ho amin'ity alina ity dia manome fotoana anao izahay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.